Tenako demariko avy hatrany fa miteny amin'ny fomba ofisialy amin'ny anaran'ny mapara amin'ny mampitondra teny ofisialin'ny vondrona mapara ny tenako ny tenenako eto ny zavatra holazaiko zany dia ny hevitry ny vondrona mapara amin'ny fomba ofisialy izay zany ny fanamarina ataoko voalohany. Marina tokoa fa nandalo teny amin'ny anteny mirapirenena ny volavolona nandalana mikasika ny tetibolam-panjakana amin'ny taona 1940 ho avy io le budget 2016 moa amin'ny fomba fiteny andavanandro. Nisy adevitra be mikasika n'io tetibola io, nisy menimenina isan-karazany tao anatin'ny herinandro vitsivitsy zay. Ary dia ny vondrona mapara dia anisany naneho hevitra mikasika ny zavatra mitranga ao anatin'izany tetibola izany, satria ny zavatra miseho anatin'io tetibola io dia mampalahelo. Mampalahelo satria mampiseho iamiariary fa misy fitantanana tsy mety eto amin'ity firenena ity, indrindra ny fitantanana ny volam-bahoaka sy ny harem-pirenena. Ny harem-pirenena efa voaresaka ombieny ombieny, fa ny kasika ny volam-bahoaka volam-panjakana no ipetrahan'ny adevitra, satria ahitana zavatra tena mampalahelo sy mamoetra ao anatin'io tetibola io. Raha tsy hiditra lalina amin'ny adevitra tsika mba hampamora ny resaka dia aka ohatra anakiroa fotsiny. Nahoana ny tetibola ny fiadidinan'ny repoblika na ny prezidansin'ny repoblika no hidangana hatrany amin'ny 1 milliard 381 million 865 mille 695 francs malgaches, na amin'ny vola malagasy 570 tapitrisa diskely ahitsikely 100 milliards 876 mille 196 mille 100 milliards 876 mille 196 mille 196 mille. Tena manononazy ary lasa manahirana be, 100 milliards 876 million no tetibolan'ny prezidansa ariary io, 100 milliards 876 million ariary no tetibolan'ny prezidansa ao anatin'ny taona ray. Raha zaraina isan'andro de andany vola 1 milliard 381 million isan'andro ny prezidansa franc, 1 milliard 381 million francs na ariary izy 570 tapitrisa ariary isan'andro no lalaniny ny prezidansa. Fa anao inona ny prezidansa no andany 570 ariary isan'andro 1 milliard 381 million de francs isan'andro, ka hatratra 100 milliards 800 million mahery tetibolan'ny prezidansa ao anatin'ny taona ray ny prezidansa zany. Fa maninona ny volam-panjakana ny volam-bahoaka no atao an'izany? Tsy mbola nisy tetibola prezidansa ny dangana ohatran'izao hatramin'izay na Madagasikara ny Madagasikara. Ho an'ny minisim-panjakana, ny minisim-panjakana moa de fantatsika fa sady filoha nasionaly ny HVM mano namana akaiky ny filohan'ny repoblika ankehitriny. Fa ny tetibolan'ny minisim-panjakana de mahatratra 206 milliards ariary ao anatin'ny taona ray, 206 milliards ariary. Raha zaraina isan'andro a de andany 4.5 sy 5 tapitrisa ariary isan'andro zany io ministera io, 4.5
sy dimanjato tapitrisa ariary isanandro 2,821,000,000 de francs malgaches isanandro. Raha anareo eo anivon'ny mampara ary inona ny tokony ho ataon'ny solombavam-bahoaka, inona moa zany izy efa lany, iny inona ny tokony ho ataon'zareo amin'izao zany? Mampalahelo moa fa tsika tsy fampitsara eto, eny fa na mampalahelo le fandehan-javatra. Asakasaka zay solombavam-bahoaka nandany anio, na izy izy na iza, na iza na iza, raran'zay solombavam-bahoaka nandany anio, raran'zay solombavam-bahoaka nanaiky an'izao zavatra tsy rariny eto amin'ny firenena izao. Fa ny mampara, ny filohan'ny mampara de mitsipaka tsy manaiky an'io tetibolo io. Rarahan'ny conscience na ny eritreritra zay nandany an'io sy zay antony nandaniny azy tany, azy zany, azy sy ny feon'ny fieritreretany, azy sy ny vahoaka malagasy manoloana ny vahoaka malagasy. Fa ny président Rajoelina sy ny vondrona mampara de tsy miraitsy kombakomba ary tsy anaiky iraitsy kombakomba amin'izao zavatra fandrobana ny vahoaka malagasy izao. Rarahan'zay nandany an'io, tsy teninny tsika fa samy malala, fa rarahan'zay nandany an'io tetibolam-panjakan'io. Fa ny mampara ny président Rajoelina dia tsy manaiky izao fandrobana ny volam-panjakan'izao ary de milaza fa mitsipaka ankitsirano. Averiko ndray mandeha ndray hoe mitsipaka ankitsirano. Tsy zao ny fanovana, tsy zao ny nintolomana tamin'ny sivy sy roa arivo, tsy zao ny namoizan' ireny olona maty tamin'ny 7 février sy teny amin'ny toerana isan-karazany ireny tamin'ny 2009 namoizan'ny ainy namonony na ny sotrony ny aleko maty. Tsy ny anaovana ny zavatra ohatra zao ny nanaovan'ireny olo ireny ny aintsy io zavatra. Noho zany raran'zay nandany an'iny tetibolo iny, fa izahay de tsy manaiky ary tsy mandany mitsipaka iny tetibola iny a, fa dia an'zay nandany azy.